Fa miroso amin'ny fanovana haitao ara-kajy mirindra tanteraka ny fitantanan-draharaha eo anivon'ny Paositra Malagasy ankehitriny. Fanavaozana izay nomerika tsikely namerina tsikelikely ny fahatokisan'ny Malagasy, indrindra ireo mpanjifa, mpandraharaha goavana eto Madagasikara ity orinasam-panjakana ity, hoy ny tale jeneralin'ny Paositra. Lalana iray ahafahana manamora ny fifaneraserana, ny fandraisana ny paositra, ary ankehitriny moa dia mitsinjo ny sosialy malagasy ihany koa izy ireo amin'ny alalan'ireo tolotra ara-bola maro samihafa, hoy ny minisitry ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra androany nandritry ny fanokafana ny masoivoho ny paositra tetsy Antaninarenina. Andoniaina Martina Njara Randriantsoa. Tato anatin'ny 5 taona, tsy nitsahatra nametraka paikady vaovao hatrany ny amin'ny famerenana ny fahatokisan'ny Malagasy ny Paositra Malagasy ny fitondram-panjakana. Ankehitriny, dingana goavana no vita amin'ny fametrahana ny haitao ara-kajy mirindra eto anivon'ity orinasam-panjakana ity. Nohatsaraina manarak'izay ny fotodrafitrasa rehetra manerana ny Nosy ary ny tena goavana dia ny tolotra omena ny vahoaka Malagasy. Hita taratra amin'izao fotoana ireo asa efa natao hatramin'izay, hoy ny fanazavana. Miverina ny mpanjifa ny paositra amin'izao fotoana izao. Miha-miverina, hitany fa hitan'ny mpanjifa izany ny fivoaran'ny paositra amin'izao fotoana izao dia miverina ny fitokisan'ny olona. Miverina na ny olon-tsotra io na ny mpandraharaha io na ny orinasa dia miverina mihazakazaka mampiasa ny paositra avokoa. Paositra malagasy amin'ny endriny vaovao no hita manomboka eto. Tahaka ity masoivoho eto Antaninarenina ity avokoa no tazana manerana ny Nosy, araka ny fanamby napetraky ny fitondram-panjakana ny amin'ny fampiroboroboana sy ny fanovana haitao ara-kajy mirindra, fa indrindra ho fanatsarana sy ho fanamorana ny tolotra eny anivon'ny sampan-draharaham-panjakana, hoy ny minisitra. Ankoatra ireo tolotra nahafantarana ity orinasam-panjakana ity hatramin'izay, hijery manokana ny lafiny sosialy ny orinasa manomboka eto. Nametrahantsika an'ilay hoe agence na microfinance ihany koa eto anivon'ny Paositra Malagasy. Izany hoe afaka manao an'ireny microcrédit na fanomezana inona izy ity, trosa fangalana fampindramam-bola azafady eto anivon'ny Paositra Malagasy ohatra. Ao anatin'izany fametrahana an'ilay carte Visa hoe carte hipoketra, efa fantatsika izany. Ao anatin'izany ihany koa fampiasana ny hoe mobile money antsoina hoe Paositra Money. Hitanareo fa dia maro dia maro ny fanavaozana natao teto anivon'ny Paositra Malagasy fa dia ity eto Antaninarenina ity no ahitantsika an'izany fa izy ity moa tsy hoe eto Antaninarenina ihany fa ny any amin'ny faritra rehetra koa dia efa natao ohatran'ity daholo hoe rebranding no iantsoantsika anazy. Nosokafana nanomboka androany ho an'ny daholobe moa ny masoivohon'ny Paositra Malagasy etsy Antaninarenina io.